Ti atsika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika. Ti sika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika no izy atsika sanjivaky. Sia santsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa. Fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fany fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Faoly raika tokotrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fanier. Mbola tsara tompoko lahy, mbola tsara tompoko vavy. Ankasitrahany ny fanaranareo ny fandaharana indro atolotra antsika ny tenin'Andriamanitra sy ny fampianarana avy amin'ny Ray aman-drenintsika amin'izao alahady fahatelo ambin'ny folo taona B izao. Ny vakiteny masina voalohany, boky fahendrena. Tsy nanao ny fahafatesana Andriamanitra ary tsy sitrany ny averezan'ny velona. Noariny ho amin'ny fiainana ny zavatra rehetra ka mahasoa ny zavaboary n'izao tontolo izao. Tsy misy fotopahalevonana ao aminy ary tsy mba manjaka eto ambonin'ny tany ny fahafatesana, satria tsy mety maty ny fahamarinana. Noarin'Andriamanitra ho tsy mety maty ny olombelona ary nataony mitovy tarehy amin'ny tenany, fa ny fialonan'ny demony no nidiran'ny fahafatesana amin'izao tontolo izao dia hanandrana izany ry zareo izay azy. Izany ary ny tenin'ny Tompo isaorana ny Andriamanitra. Tell me.
ny monaky izay amin'ny tsimotsimona de manta Ny vakiteny masina faharoa taratasy faharoa ny masinda Paoly apôstôly ho an'ny kristianina tany Korinto. Ry kristianina havana, oka hoaraka ny fahambonianareo amin'ny zavatra rehetra dia amin'ny finoana, amin'ny teny, amin'ny fahalalana, amin'ny fahazotoana na amin'inona na amin'inona ary amin'ny fitiavana anay no fahambonianareo koa amin'ity fahasoavam-piantrahana ity. Satria fantatrareo ihany ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika, fa na dia ampanankariana aza izy dia tonga mahantra noho ny aminareo mba hampanankariana anareo amin'ny fahantrany. Satria tsy mety raha ny sasany alam-pahoriana ianareo trapahoriana, fa ny fitoviana ihany. Amin'izao fotoana izao aloha, ny ambimbavanareo no hanintsina ny tsy ampy amin'izy ireo, dia toy izany koa ny ambimbavan'izy ireo no ameno ny tsy anananareo kosa. Ary amin'izany dia isy fitoviana araka ny voasoratra hoe, ny nanangona be tsy nanana ambiny, ny nanangona kely tsy nanan tsy ampy. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Isaorana ny Andriamanitra. Alleluia, alleluia, de la mite ni tukutika. Alleluia, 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 ube unika ufamakali. Alleluia, alleluia. Evanjely masina no soratany masindaly marika toko fahadimy andininy faha raika amby roapolo ka hatramin'ny andininy faha telo amby efapolo. Tamin'izany andro izany dia niondrana tamin'ny sambokely Jesoa ka no nitafita dia nitangoronan'ny vahoaka teo amoron-dranomasina izy. Dia avy ny anankiray amin'ny lehiben'ny sinagoga atao hoe Jaira ka no nahita azy dia niankohoka tamin'ny tongony izy sady nianta mafy taminy, nanao hoe marary efa ho faty ny zanako vavy, ka andeha re mba ametra tanana aminy ianao mba ho sitrana sy ho velona izy. Dia nandeha niaraka taminy izy ary be ny vahoaka nanaraka azy sy ny fanety taminy. Ary nisy vehivavy anankiray nitsidra roa ambin'ny folo taona zay efa niaritra zavatra mafy betsaka tamin'ny mpitsabo maro sy nandany ny fananany rehetra, nefa tsy niatsara velively fa vao mainka niaratsy kokoa aza. Noho nareny amin'ny Jesoa izy dia nisisika tamin'ny vahoaka ka nanindry ny ankanjony avy ao ivohony, fa hoy izy, na dia ny fitafieny ihany aza ny voankasiko dia ho sitrana aho. Dia ritra niaraka tamin'izay ny loharanon'ny aretiny ka tsaroany tao amin'ny tenany fa sitrana izy. Teo no eo ihany dia fantatr'i Jesoa fa nisy hery nivoaka tamin'ny tenany, ka nitodika ny vahoaka izy nanao hoe, iza no nanindry ny fitafiako? Ary hoy ny mpianany taminy, hitanao zao vahoaka mifanety aminao zao, ka ianao manontany hoe iza no nanindry ahy? Dia nijerijery manodidina azy izy izaha ilay vehivavy izay nanao izany. Natahotra raha vehivavy sy terakovitra satria fantany izay tonga taminy, ka nanatona azy sy ny ankohoka teo anatrehany izy dia nilaza ny marina rehetra. Ary hoy izy taminy, anaka, ny finoanao ny navonjy anao, mandeha any ampiadanana ary sitrana amin'ny aretinao. Raha mbola niteny Jesoa dia tonga kosa ny avy amin'ny
antranony le lehibiny sinagoga ka nanao taminy hoe maty ny zanako vavy, ka nahoana ianao no mbola manahirana ny mpampianatra ihany? Fa nonynandre izany teny izany Jesoa dia nilaza tamin'ilay lehibiny sinagoga hoe aza matahotra fa minoa fotsiny ihany, ary tsy nisy navelany anaraka azy afa-tsy Piera sy Jakoba. Ary no nitonga tany an-tranon'ilay lehibiny sinagoga izy ireo dia olona nikorontana sy nitomany, ary ninaonaona be ihany no hitan'i Jesoa. Ary niditra izy ka niteny tamin'ireo hoe, nahoana ianareo no mitabataba sy mitomany? Tsy maty raha zazavavy fa matory. De nome azy fantatra ny olona fa izy kosa nandroaka azy rehetra, dia nitondra ny ray aman-drenin-dra zazavavy mba amin'ny ireo nanaraka azy, niditra tao amin'izay ny amparan-dra zazavavy, ary nandray ny tanany sy nilaza taminy hoe talita komi, izany hoe ry zazavavy, hoy aho aminao mitsangana. Niaraka tamin'izay dia nitsangana ra zazavavy ka namindra, fa efa 20 taona izy. Dia talanjona indrindra ny olona fa norarany mafy izy ireo mba tsy hatao fantatr'olona izany, ary nasainy nomenkanina ra zazavavy. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Derana eo anao ry Kristy. Ry kristianina havana, sy misahatra isika no mamerimberina fa amin'izao mandapataona izao, ny vakiteny arosin'ny fiangonana dia vakiteny toy mba hampiditra sika sikelikely ao amin'ny fiainan'i Jesoa, fa zay fidirasika amin'ny fiainan'i Jesoa zay no famonjena ho asika, andresasika an'i Jesoa eo anivon'ny fiainantsika. Ary amin'izao alahady 13 mandapataona izao indrindra, ary dia izay no entin'ny eglizy anentanana antsika mba hananantsika finoana velona hoentintsika eo amin'ny fiainantsika andavanandro, andresantsika an'i Jesoa, ka amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy no ivelomantsika manontolo, ary izy no eo anivo ny fiainantsika, ary eo anivontsika mandrakariva izy, ka izy no lalana sy fahamarinana ary fiainana mamelona antsika amin'ny ataontsika rehetrarehetra. Ary zay no mahatonga antsika mamerimberina ihany koa hoe ny fampitrahofana ny finoana sy ny fiainana andavanandro no lalam-pamonjena ho antsika raha n'izao tontolo izao tokoa manko. Ary izay no ambaran'ny vakiteny voalohany ny bokin'ny Jehovah, dia ny demony no napiditra ny aratsiana, fantatrantsika zany, napiditra ny fahafatesana zay faratampony rasy rehetrarehetra, sy avy amin'Andriamanitra ny fahafatesana. Impiry sika no mamerina hoe ny fahendren' izao tontolo izao dia ny manangona, ary veo de sisy inona sony reo ny fampianaran' izao tontolo izao velona mba ho faty. Ary dia izay indrindra nefa no notoerin' Jesoa, maty amin'ny rasy isika, maty amin'izay rehetra manapotika atsika rehetrarehetra mba hiditra amin'ny fiainam-baovao. Ary de zay no paka ho asika vao nankalaza isika, ary amin'izao volan'ny fomasin'i Jesoa zao ibanjinantsika an'izay famindrapon'Andriamanitra zay hitasika amin'ny evanjely vao nirenesika teo, i Jesoa zay malahelo an'izay rehetra mamatopatotra asika, zay azo lazaina fa tena miditra amin'ny fiainantsika, enosika ny tantarany evanjely, ilay lehibeny sinagoga zay nomeny marika misy azy ny anarany, dia Izaira zay vahiny nefa dia noho ny fitiavan'i Jesoa nisetra azy Jesoa, dia nandeha tany an-tranony ary dia nanasitrana ny zanany vavy. Ary io zanany vavy io aza no araka ny voalazan'ny marika ny servira nanompo azy ireo rehefa avy eo. Ary dia izay tokoa ny tanjon'ny fiainantsika ry kristianina havana, ny famonjena no entin'i Jesoa dia maniraka asika andray an-tanana ny fiainantsika mba hanompo ny hafa. Ary dia izay ny finoana velona izay, ary dia izay koa io finoana velona io ihany koa no nanentana an'ilay vehivavy nisy dra
ao amin'ny evanjely ka natonga azy na dia nikasoka kely fosiny aza ny akanjon'i Jesosy dia nanantena fanasitranana izay tokoa ary kristianina havana izay no loharano ny famonjehana ho antsika dia ny finoana ny finoana dia fandraisana an'i Jesosy fiaonana amin'i Jesosy aokary isika amin'ity herinandro ity sy amin'ny fiainantsika manontolo anana an'izay fiaonana izay le fiaonana dia Jesosy manatona asika izy tonga olombelona tonga eto anivosika izy tonga mba hanavotra asika izy zany nomeloha lalana antsika ary zay no banjinitsika ho iaho teo amin'izao volan'ny fomasin'i Jesosy izao ny fony misokatra ho antsika ary dia anjarasika ary no miditra ao amin'ny fony ary raha miditra ao sika dia tahaka ny zahira zay nitondra ny fitarainany teo amin'i Jesosy dia ny zanany sy salama tahaka n'ilay vehivavy nisy ra izay koa isika ny fony Jesosy no misokatra ao antsika fa anjarasika ary no manatona azy ka raha miona isika dia miova ho sara tokoa isika ary dia izay no ambarany imasin-dahapoly ao amin'ny vakiteny faharoa ka ireo avonavona ireo fialonana ireo hevitrevitra zay mahatonga an'ireny herisetra manjaka amin'ny fiainasika ireny ireny zava-mahadomelona manapotika ny saisika reny dia iova ho sara rehefa tena miaona amin'i Jesosy ny fionana amin'i Jesosy no zava-dehibe lasa olom-baovao isika ka raha olom-baovao ary dia tahaka n'ilay izy zazavavy nosotranin'i Jesosy izy ndray no niserviro nanompo ary dia izay no afantarantsika fa finoana velona isiny ny ananasika raha mahay mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandrosika dia manompo isaka isika no manontany hoe ahoana ny afantarana fa velona ny finoana raha velona ny finoansika raha vonina manasoa ny hafa isika raha vonina manatsara ny hafa isika fa sy fanapotika mifanarasy na manimba ny fifandraisasika ao anatin'ny tsara no oka andresesika ny rasy amin'ny alalan'ny fitiavana no entitsika andresena ny fialonana ao anatin'ny filaminana sy ny fandeferana no oka andresesika ny ady sy ny herisetra ary dia izay no lalana andresesika ny fahafatesana sy nahary ny fahafatesana naoviana ovian'Andriamanitra ny fahafatesana dia avy amin'ny fahotana ka raha te andresy ny fahafatesana raha ty sika ny tena ho velona marina raha te ho afaka amin'ny zavatra mamatopatotra atsika isika dia okary i Jesosy no ampanjaka isika eo amin'ny fiainantsika ary zay no finoana velona izay ry Jesosy fisy miafina aminao ny mombanay rehetrarehetra fantatrao ny fizalianay olombelona fantatrao fa ny fahafatesana dia sinoarian'Andriamanitra fa ny etraketraka i olombelona no nahatonga ny fahafatesana ny fahotana no napiditra ny fahafatesana izany hoe ny fahalovana eto amin'ny fiainanay ka engany ahay andray anao zahay ao amin'ny fiainanay ka raha mitrotra aminao tokoa dia matoky fa ovanao hositraninao tahaka n'ilay zanaka vavin'ny Zahira tahaka n'ilay vehivavy nisy ra ao amin'ny evanjely te ihona aminao tokoa ary zahay te hitrotra aminao ka ingany izao vavaka iaranay aminao izao mba anampy anay tokoa iombona bebe kokoa aminao ka raha miombona aminao zahay de andray ny fiadananao andray ny fanasitranana ka ireo mavesatra eo amin'ny fiainanay ireo adim-piainanay ireo fahorianay nisy fahasalamanay azy de ovanao ho lalam-pamonjena ho anay oko tanteraka izany amin'ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen.
sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsoatsika isandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fa sisika toa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsoatsika isanandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raiky ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanir. À toi, Dieu seul.